Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Merci toi amin'ilay ny etoa vaovao. Ny etoa ny ty vera. Hoay toa lasa misy volofotsy akindry. Le tsy inona izany ataoko amin'io? Saki manana vahaolana. Shampoing colorant belle pour une coloration parfaite et soignée. Tsy mitsahatra mikaroka izay tsara ho an'ny zanako Sleepy. Enao koa raha tianao ny zanakao safidio Sleepy. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisa n'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Logidé. Mouchoir blanc, mouchoir Mouchoir blanc, beaucoup plus qu'un mouchoir. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. raha batopoko tonga zao tanatin'ny fotoanany fampalalam-baovao talata fahatelo ambin'ny folo ny volana aogositra reto ny lohatenjika. Miisa folo ireo andin-dalàna ho asiam-pantsiana mahakasika ny lalàna mifehy fanoherana eto Madagasikara izay dinihiny ireo solombavambahoaka amin'izao fotoana izao. Ao anatin'ny fampianarana kosa indray mila irosona ny fampiarana ny PSE irosona tsikelikely izany raha ny fanambarany ireo tompon'andraikitra androany. Mialany kosa amin'izao fotoana izao ireo miavitsy ny trondro vaventy amin'izao fotoana izao noho ny fangalarany ireo mpiompy ny trondro aloloatra na tsy fampinatra kefa amin'ny fiompiana. Amin'ny maresaka iraisam-pirenena miteraka resabe ny fipartany ity horonan-tsary feno herisetra izay ataon'ireo mpitandro filaminana rosianina amin'ity vehivavy iray ity. Ampifaliana tahaka ny mahazatra tompoko lahy sy tompoko vavy no hitsidianay ny tokantranao amin'ity takariva ity manasanao ampanajamiko izay anaraka ny Logidé hatramin'ny farany. Ijery ny zana-pandarana teny anglisitsika ao anatin'ny tampany faharoa isy ny ianao na ny solita ho jerevantsika ihany koa fa zao aloha dao anaraka ireo vaovao izay nisy valina. Seratry politika maherin'ny folo ireo andin-dalàna ho asiam-pantsiana mikasika ny lalàna mifehy ny fanoherana eto Madagasikara izay hodiniana mandritra ny fivoriana tsy ara-potoana tanterahan'ireo solombavambahoaka. Mianjandroa ny tady eo amin'ny antenimieram-pirenena mahakasika ny fandiniana indray izay lalàna izay tena toerana anao ny fanadihadiana Rodano Menjanary sy Dolpha Rakotoniaina. Miditra amin'ny andro faharoa ny fivoriana tsy ara-potoana tanterahan'ny solombavambahoaka Madagasikara andiniana ny volavolan-dalàna ny feno mpanohitra raha ny lalàna 1.20 sy 4 tsipika aotra 3.20 no jerena ny filohan'ny antoko-mpanohatra no tokony hipetraka ho lefitra fahafito ao anivon'ny antenimieram-pirenena. Araka ny nambaran'ireo solombavambahoaka manohana ny fanjakana zava-dehibe ny fandiniana ity lalàna ity indray mba ho fantatra mazava ny tokony hisy ireo mpanohitra sy ny anjara asany eto amin'ny firenena. Isan'ny teboka lehibe tokony ho jerena manokana mantsy ho izy ireo ny amin'ny fametrahana filoha lefitra fahafito izay tsy tokony olona ivelan'ny solombavambahoaka fa iray amin'ireo efa ao ihany. Azo lazaintsika hoe fanitsina mba hifanaraka ny zavatra takina amin'izao fotoana izao zany satria rahantsika malala moa fa efa tamin'ny 2011 izy iny dia amin'izao nefa nefa betsaka ny zavatra miova dia ny zavatra tena kendrena zany dia ny hoe apirindra tsara ny fiaraha-miasa ny ireo izay mitony tena ho any amin'ny fanoherana sy ny eo amin'ny fitatana ny raharaha mpanjakana izany hoe tena hoe kendrena zany dia ny hoe tsy mba tsy ho fanoherana botolo takan'izay efa hitantsika hatramin'izay zany fa mba fanoherana misy sosokevitra hoentiny manatsarana amin'ny fomba fiasa. Ho an'ireo solombavambahoaka avy amin'ny antoko-mpanohatra kosa tsy manaiky ny fanitsiana izay kasaina tao izy ireo ny famohana ny didim-pitondrana izay mampiantra ny lalàna efa napetraka no didiavin'izy ireo ny ametrahana ny lehibehan'ny antoko-mpanohatra ho lefitra fahafito eto anivon'ny antenimiera na tsy solombavambahoaka azy. Raha tiana androso avy hatrany ny raharam-pirenena sy ny
sy ny fomba fiasa dia ilay didim-panjakana fampiarana no tokony avoaka fa tsy fanovana fa manjary lasa ohatra ny atao kilalao le izy hoe tamin'ny fotoanandro ve nety taminao nanoratra le izy le lalàna ho araka io endriny io dia rehefa tsy amin'le toerana no eritreretinao tamin'izany misy anao dia hitadiavana hevitra ny hanovana azy zay le ataontsika hoe tailler sur mesure izay anisan'ny efa nanimba ny fanaovan-dalàna teto Madagasikara hatramin'izay. Ho an'ireo mpandalina politika, alaolana sy fandrebirebena sain'ny vahoaka izao miseho izao. Tao anatin'ny 5 taona nandaniana ity lalàna ity mantsy, tsy nisy tamin'ireo antoko politika nylazao mpanohatra no niaro azy, na ireo antoko nandany lalàna tamin'izany fotoana izany ary. Mikasa anintsy amin'ny mampety azy ireo ny sa tamin'ny feno mpanohatra ity. Fiatsaram-belatsila izy zany hoe le olona nanoratra azy tsy dia azony le olona tokony niainana io nadritra ny 5 taona tsy niaro ny lalàna io mihitsy dia izao izy vao mody miaro ny lalàna iray hoe tsara dia eo zany le hoe dia hoe foano ara le izy rehefa tena mamisaka fa aza atao zavatra tapatapana ohatran'io na izy ajaina na izy dia foanana tanteraka dia kitihana ny lalam-pandroenana. Mbola hitoy mandritra ny 10 andro ity fivoriana tsy ara-potoana tanterahany solombavambaoaka ity. Ady hevitra no hanohizana izany raha Ambitso Alarby. fa amin'ny raha iombona antoka amin'ny Bianco izay hiady amin'ny kolokolo manomboka izao ny vokovoko-mena malagasy na ny Croix Rouge izany. Maharitra 2 taona ny fiara-miasa ny Rotota, vokatra izany ny fanafoanana ny mpiasa ny Croix Rouge malagasy hanohitra ny risoriso apetraka ao anatin'ny rafitry ny fikambanana ihany koa ny Mangarahara anohany ihany koa ny Bianco amin'ny fitiliana ireo sehatra ahina izay anjakan'ny kolikoly amin'izay sahanasa iandraikentan'ny Croix Rouge malagasy izay. Olona ampolony tao amin'ny Croix Rouge malagasy Ratsahivina no misy azy an-tranomaizina mandritra ny 4 taona. Taoriny ny fanodikotinam-bola mahatratra antapitrisany tao amin'ilay fikambanana misana an-tsitrapo ny vonjovona ho an'ny mpiarabelona. Manome lanja ny fanatanterahana ny paikady nasionaly hiadiana amin'ny kolikoly nefa ny mpitantana vaovao eo anivon'ny Croix Rouge malagasy ka tapa-kevitra fa iray ombonantoka amin'ny Bianco. Maharitra 2 taona ny fiara-miasa ka isy ny fanofanana ny mpiasan'ny Croix Rouge malagasy anana fitondran-tena manohitra ny risoriso apetraka ao anatin'ny rafitry ny fikambanana ihany koa ny Mangarahara. Isoroana ny kolikoly amin'ireo hetsika rehetra ho ataon'ny Croix Rouge malagasy. Miasa izay aloha temy fohy be fa isy ihany koa ny fiaraha-miasa amin'ireo ratsamangaika satria voalaza fa misehatra any amin'ny ambaratonga rehefa midina zany hatrany amin'ny distrika na ny commune mihitsy ary zareo dia zay zany no iarahana miasa tadiavina ny fomba rehetra isoroana ny kolikoly mba tsy hitranga sy sanatria iverena ny zavatra nisy mahamenatra teo aloha. Noentin'ny Croix Rouge malagasy zany ao anatin'ny ty fiaraha-miasa vaovao izay vao vita sonio teo io dia ny fahavonona ny Croix Rouge malagasy ny mpikambana rehetra ny mpilatsaka tsitrapo rehetra mba hanova famindra mba hiadiana amin'izany kolikoly zany mba tsy hisy ny iverenany tombo vakivaky osika teo ka mba ny sehatra rehetra iasan'ny Croix Rouge malagasy dia ezahana mihitsy tsy hisy an'izay kolikoly zay. Ankoatr'izay anohana ny fikambanana ny Bianco amin'ny famolavolana trafitrasa miady amin'ny kolikoly. Eo ihany koa ny famaritana sahanasa anabe ny olona tsy hirona amin'izay kolikoly izay. Anao tantsorika ihany koa ny Bianco amin'ny fitiliana ireo sehatra ahina anjakan'ny kolikoly amin'izay sahanasa iandraikentan'ny Croix Rouge malagasy ary anome tolo-kevitra ahafahana manatsara ny paikady amingorana izay kolikoly izay eo anivon'ny Croix Rouge malagasy. Fa ny eo amin'ny fahatapahan-drano indray fahatapahan'ny famatsiana rano ny faritra Atsimondrano Tanjombato Andoranfotsy Avolosy manodidina indray zao no mikolay amin'izay fahatapahan'ny rano izay. Ka tao anatin'ny volana vitsivitsy izao no ny amafy izay fahatapahan-drano izay raha oharina tamin'ireo taona teo alohan'ny sesy araka ity fanadihadiana nataon'ny Rodano Menjanary sy Dolphe Rakotony aina ity. Mbola mitoy ny fahatapahan-drano ity Antananarivo renivohitra sy ny manodidina isan'andro
zara raha mandeha mandritra ny ora roa ny rano hoy ny mponina ao anatin'ny vaninandro maintany tanteraka i Madagasikara mahasarotra ny fitadiavana ny rano fotoana toy izao isan-taona ny taona 2024 ity dia ny mafy noho ireo taona lasa ny fitadiavana izay rano izay dia na ohatra raha ny rano sotroina matetika ianao raha tsy mifoha amin'ny telo dia tsy mahazo rano sotroina ny raha-ampiasaina ao an-tokantrano zany efa naharitra mambolana tamin'ity taona ity zany filarana rano oy mbola mivalo alina re mbola misy milahatra rano satria amin'ny atoandro le tsy misy mihitsy dia amin'ny alina izay dia amin'ny maraina be amin'ny telo dia efa mifoha satria amin'ny enina maraina dia efa tsisy rano intsony dia milahatra be maraina milahatra be amin'ny riva ohatr'izay foana zany zay efa taona maro mihitsy zay efa tsy voazao raha ho an'ny ety amin'ny commune ambanivohitra Tanjombato misy fokotany 5 eto amin'izy ireo ary popin-drano mahery 10 fa ny fahateran'ny foto-drafitrasa no mitarika ny fahatapahan'ny rano lava reny izao tamin'ity tena fijaliana mihitsy vao mainka miratsy moa izy fa tsy haiko hoe mitsetsina ve le tuyau sa efa teo soloana dia le izy io rebranchement ohatrany mantsy ohatrany hoe misy lalàna ataon'ny jirama tsy fantatray zao hoe reo vao 10 taona olona infrastructure dia ny commune mandony vola anaovana ny réparation an'io mampikilay ny mponina ety amin'ny faritra Tsimondrano ny fahatapahan'ny rano indrindra ho an'ireo mpivarotra hani-masaka sy mpanasa lamba ary ireo mpatsaka izay mivelona amin'ny fampiasana ny rano anaraka dokam-barotra isika hito ihany ny vaovao aorian'izay mitoy ny logité ary asitsika resaka ny fanomanana ny famanginy ny Papa Raimasina eto Madagasikara amin'ny volana septambra ho avy izao mahatratra 4,000 ny fiara hitaterana ireo mpizaika ho eto Antananarivo mandritra ny fotoana hamanginy ny Papa François any Madagasikara. Ny 700 mahery amin'izay fiara izay nefa no mbola tadiavina raha ny tatitra voaray hatsangana isaky ny diocèse noho izany ny komity mpikarakara mba ahafahana mandrindra ny fiavian'ny mpizaika mafisy ny tompona andraikitra koatra izay fa hoentitra ny lamina apetraka manomboka eny amin'ny saranam-piaramanidina tahaka izay ihany koa amin'ireo lalana sy toerana rehetra alehan'ny Papa Raimasina. Valo alina sy 10 mihetsy ny mpino ny soratra anarana monjy ny lamesy any amin'ny kianja Somandrakizay mandritra ny fotoana mangin'ny Papa François ny Madagasikara avy amin'ny diocèse 220 ny valo alina amin'ireo mahatratra 4,000 kosa ny fiara ilaina amin'ny fitaterana azy ireo eto Antananarivo ny 700 mahery amin'izay fiara izay nefa no mbola tadiavina mba ahafahana mandrindra ny fiavian'ny mpizaika ho atsangana isaky ny diocèse ny komity mpikarakara. Ny fiara misy anefa amin'ireo toerana tsirairay isaky ny renivohitra diocèse ireo dia 3442 disponible amin'io 2410 ny anton'izay moa dia satria tsy maintsy atao foana le asa sahanina andavanandro izay nieritreretinay hoe 30 ka hatramin'ny 700 ny fiara dia mitaona manatanteraka ny asany fitaterana andavanandro ihany. Akamasoa, Mahatazana, Masindamisely Amparibe, kianjany Somandrakizay isan'ny toerana ho alehan'ny Papa François ireo mandritra ny 2 andro ivahinianana eto Madagasikara mba hisian'ny fandriampahalemana misy hatrany ny lamina apetraka amin'ny lalana sy ny toerana alehany. Mety misy ny hoe atreto ihany no azo ny fiara andeha dia tsy maintsy mandeha tongotra ny olona satria raha vao tsy mandray izay fipetra izay tsika dia tampana tanteraka ny lalana ary dia hosahirana zany tsika mianakavy ao anatin'ny fandritranana izy rehefa aveo ka zany rehetrarehetra zany tsy maintsy arahantsika ny mahazotsika ny izany cause raha sanatry ka misy zavatra tsy milamina zany zavatra tiako insistevana fotsiny zany reo ny ataontsika hoe jivola zany reo zany matetika manararoatra ny zavatra ohatrany fatany zany fa focaliser amin'ny zavatra anankiray fa force aty ambadika izy manararoatra manao ataony zany ny fanindana sy ataka miaraka isan-karazany iny ngamba tsy maintsy hojerena manokana OMC
retina hoentitra ny fandaminana manomboka any amin'ny seranam-piaramanidina amafisiny tompona ndraikitra raha teo fa olona notsongaina ihany no afaka mitsinana ny papa François amin'ny fotoana atongavany na izany aza manentana ny rehetra anaraka ny lamina ary ny tompona ndraikitra. fa seritry ny fanabeazana mitohy ny adihevitra momba ny tetim-pivoarana ho an'izay fanabeazana izay. Mila fandiniana lalina ny fampiarana ny PSE saingy tokony efa hirosoana tsikelikely. Adihevitra diso araka izany voalaza ny fitsanana fotsiny eo amin'ny resaka tetiandro. Azo ampiarana ny PSE miaraka amin'ny tetiandro teo aloha mitondra ny antsipriam-baovao iarahana amin'ny Rina Andriamalala sy Stéphane Rakotomalala. Azo ampiarana ny PSE raha araka ny fanambarana navoaka fivondronan'ireo sekoly tsy miankina eto Madagasikara na ny DN EPM no hazavain'izy ireo fa azo ajanona fidirana volana oktobra araka izay efa nampiarana hatr'izay ny tao-pianarana raha tsy mety amin'ny ray aman-dreny sy ny mpianatra ny tetiandro. Etsekilany maro amin'ireo teboky ny PSE no tsy maintsy ampiarana noho izy io manatsara sy manome ainga avao an'ny fampianarana malagasy. Tsy ihany le fiovana fa tafiditra ao anatiny anisan'ny zavatra voakasika ireny ary araka ny etaetan'ny ray aman-dreny no nandraisana fanapahan-kevitra hoe aleo hiverina amin'ilay oktobra ny fidirana mifarina juin na juillet début eo. Ny antony moa dia ny fianakaviana manjary sy tafara intsony rehefa amin'ny fialan-tsasatra na fijanonana zany miaraka. Ny anankiray koa ny programa efa ela be ny programantsika misy tsara ao misy tsy mety, misy ampy, misy tsy ampy. Ireny rehetra ireny ny dinihana dia dikevitra hoe inona ny fanatsarana azo atao. Zany no tao anatin'ny fandraisana anjara tao anatin'ny adihevitra isan-karazany tsy nijanona mandritra ny hatramin'izao tsika miresaka izao ka ohatra hoe tsy fahazahoana an'izay zavatra izay no mahatonga ny olona miroroa ny saina. Raha ny voalazan'ny tompona ndraikitra dia tsy ny mpianatra irery no hiara-ny fanovana fa ireo mpisehatra rehetra no amafisina kosa fa mila fandiniana lalina araka ny voalazan'ny praiminisitra ny fidirana amin'ny tetim-pivoarana ho an'ny fampandrosoana ny fampianarana. Fa ireo zaza ireo nge matoa ambany ny taham-pahafana na ambany ny force ny étude zany dia misy lesiko avy amin'ny programme avy amin'ny formation mpampianatra zany hoe tsy izy rery akory no amboarina fa ny mpampianatra bizara koa amboarina ary zay no tokony hoe isy fandinihana lalina fa tsy hoe zavatra mahamaimaika le izy. Tapitra androany ny atrikasa no tanterany ny sekoly tsy miankina nandinihana ny fampivelarana ny mahaolona azona traiky efa vaovao eto mampianatra. Ankoatr'io dia ny adikevitra niaraka tamin'ny solotenan'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena ny tetim-pivoarana ho an'ny fampianarana ary ny resaka fampidiran-ketra amin'ny fanjakana ataon'ny sekoly tsy miankina. Tsy miankina amin'ny tetiandro ihany araka izany ny PSE fa maro ireo fanovana sy fanavaozana entiny ity tetim-pivoarana ity tsara mbola hiadinkevitra hatrany ny ampiarana azy na tsy. Fa eo amin'izay seritry ny fanabeazana izay hatrany sy mbola nitondra fanampiana ho an'ireo sahirana eny amin'ny boriboritany fahatelo ny solombavambahoaka eny antoerana. Ireo mpianatra kilasy fadimy no nomeny tolo-tanana voalohany noho izy ireo hiatrika fanadinana. Raha ny fanazavana dia antony izao hetsika izao ny fidinan'ny vokatra tapaizan'ny mpianatra tamin'ny CEP Blanc teo mitatitra ny vaovao Rina Andriamalala sy Anja Rakotonoray. Anisan'ny mampalaina ny ankizy hamonjy sekoly ny tsy fampin'ny fitaovana momedina noho izany ny tapavitrian'ny ankizy. Vokany 12 isanjato ny mpianatra ihany no afaka tamin'ny fanadinana CEP Blanc tao amin'ny boriboritany fahatelo. Manoloana izany nitondra tohanaina ho an'ireo mpianatra kilasy fadimy ny solombavambahoaka. Hita mihitsy ny hoe ambany le izy dia nahaino an'izay ny tenako efa misy moa zany ny tetikasa zany hoe projet tohanaina io izay efa nieritreretina efa ela izy io dia androany zany misy atarana azy
ho an'ny classe de 7e rehetra eto amin'ny boriboritany fahatelo ny anaovana anazy dia natao karazana grand goûter zany izy io ho an'ny mpianatra classe de 7e. Amin'izao andiany voalohany izao dia indroa isan-kerinandro ny fanampiana ireo ankizy ety amin'ny EPP mandra-pahatonga ny fotoam-panadinana. Dia indroa isan-kerinandro no atao le hetsika an-talata sy ny zoma. Tsy janona eo ihany anefa fa mbola itony tolo-tanana raha ny fanazavana ary iparitaka amin'ireo CEG rehetra ety amin'ny boriboritany. Marihana fa ny EPP 5 no nanomboana ny tetikasa toanaina. Sehatry ny fahasalamana kosa indray tafiakatra 12 ny olona voan'ny aretina pesta ny telo tamin'ireo tao Rivomamo ary ny 7 kosa tao Faratsio. Efa nahazo ny fitsaboana sahazaza avokoa ireo olona marary ireo araka ny fanazavana avy amin'ny tompon'andraikitry ny fahasalamana. Mitoy ihany koa ny fikarohana ireo olona mety mampiseho fambarana aretina tahaka ny tazo, kohaka aretin'andoha, arerahana ary olana eo amin'ny taovam-pisefona. Mamono aingana ny pesta raha toa ka tsy voatsabo ara-potoana noho ny tsy fahafantarana miara-milevina ao anaty fahasandrazana ny marary rehefa maty any ambanivohitra. Ny fotoanan'ny famadiana no mampirongatra ny valana aretina matetika tsy ahivina fa tafiakatra 50 tany ho any ireo olona maty tamin'ny taona 17 sy 2000. Fa hanoizatsika ny fotoana indray nisy ampiariana ahafahana mampandroso ny toekarena ny fiompiana trondro ompiana anaty tanimbary. Niavitsy ny trondro vaventy amin'izao fotoana izao noho ny fangalaran'ireo mpiompy ny trondro aloloatra na ny tsy fampinatra kefa amin'ny fiompiana na dia efa misy aza ireo mijery misehatra manokana amin'ny fanatsarana ny vokatra dia mbola tsy mahavaly tanteraka ny filany zany. Feno aza Ariana Sianja Rakotonoraina no mitondra ny andindiny mahakasika izay antsika. 5,000 ariary ny kilao ny trondro vaventy eny an-tsena amin'izao fotoana tokony ahabetsahana izao. Tsy maraka ny famatsian'ireo mpiompy trondro eto andrenivohitra ireo mpivarotra ka voatery manafatra avy any amin'ny faritany izy ireo. Tena zao no tena tokony fabetsahany trondro fa tena tsy misy. Hafa le trondro isan-taona zao mahitandro zao mihitsy ny tena fabetsahany trondro. Vitsy zany ny vaventy fa ny madinika ny betsaka dia sady le vidiny keo fa niakatra ihany satria efa mivitsy. Dia sarotra mihitsy zao no mitady azy ny trondro vaventy. Toy zao avany Marovoay, dia Maivatanana, dia Madirovalo sy ny karazany rehetra dia misy avany zany zao ny trondro misy amin'izao dia misy Ambatondrazaka ihany koa fa Ambatondrazaka koa fa maivana fa soavina ny tasiny efa tsy dia misy fina. Kaomina 3 eto amin'ny faritany Antananarivo no nananganana fiompiana trondro manodidina ny 500 isa. Manodidina ny 5,000 sira yatsira taprisa kosa ireo zana-trondro ampitomboana amin'izany. Vatsian'ny vondrona Eropeanina volany tetikasa ampiny ireo tantsaha amin'ny fampiroboroboana ny fiompiana trondro eto amin'ny faritany Antananarivo mba ho ampy amin'ny filamponina. Ankoatran'ny fiompiana trondro Andobo dia tsara ihany koa ny fiompiana trondro Antambary manodidina ny 4 hatramin'ny 5 volana ny faharitan'ny fiompiana. Mbola malalaka ny lalam-barotra, mbola malalaka ny toerana amin'ny resaka fiampiarana trondro satria matota fakatra hatrany amin'ny 20,000 ariary indraindray, 15,000 ariary vidin-trondro zao 20,000 ariary indraindray. Mbola betsaka ny mpangataka an'ilay trondro ary matetika ny olona efa mailo amin'ny resaka trondro maloto izay vokarin'ny mare masay. Ny karpa no entanina bebe kokoa raha tanimbary. Ny karpa no fanentana amin'ny toetrandro eto amintsika mangatsika. Dia ny karpa ihany koa malaky fitombo noho ny tilapia satria ilay izy ny tanjona hoe cycle court izany hoe miara-miakatra ny vary. Ny tanjony mahatsara anazy koa ny karpa mitrongy ohatran'ny kisoa dia le izy mitrongy izay dia manome zezika ny vary izy dia mampakatra ny voka-bary. Tokony ho tsara ny vokatra ho an'ireo tantsaha eto ampovoan-tany raha toa ka ampy sy feno teknika ampiasaina amin'ny fiompiana. Anisany tsy mahavanona ny trondro ny firongatry ny fozaorana any Antambary izay mila jerena manokana ny fomba amongorana azy. Eo amin'izay fiadinina amin'ny fanjarian-tsakafo izay hatrany mafisina ny paikady adinina amin'ny tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara.
tafiditra anatin'izany fanatsarana sy fanomezana singa mamelona ny sakafo ho an'ny zaza latsaky ny 5 taona sy ho an'ny renibevoka izay indrindra no antony fivoriam-be nataon'ireo tompona andraikitra miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo androany hijerena vahaolana mikasika izay rahantsika amin'ny fanazavana. Ny atsara ny tany tsy fanjarian-tsakafo any atsimo raha toka ny tanany larana voalohany hatrany izany teo aloha. Tafakatra hatrany amin'ny 100 kosa ny tany tsy fanjarian-tsakafo mitarazoka ho an'ny eto afovoantany. Isan'izany ny ao Vakinankaratra, Itasy, Bongolava ary Amoromanisy ireo maro hafa. Anton'izay ny tsy fahampian'ny singa amin'ny sakafo ho an'ny zazalatsaky ny 5 taona sy ireo renibevoka. Paikady napetraka ary ny anatsarana ita io amin'ny alalan'ny tetika sampinanina na ny fandaran'asa nasionaly miady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo. Raha sanatria moa zany tonga atsika hoe misy le malnutrition chronique moa izy latsika tsy fanjarian-sakafo mitarazoka dia ao anatin'izay zany ny anaovana an'izao fanamafisana ny sakafo zao fortification alimentaire. Ao anatin'izay ihany koa zany ny fandraisana an-tanana ny ankizy amin'le farine fortifiée. Dia raha sanatria moa araka ny filazan'ny Andriamatoa minisitra teo ka tonga any amin'ny atao hoe aretintsika dia efa miaraka miara-mientana ny ministera ny fahasalamana sy ireo mpiara-miombonantoka ary ministera ary ny ONN amin'ny fandraisana an-tanana an'ireo ankizy tratran'ny tsy fanjarian-tsakafo. Maro lafy no mahatonga ny tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara izay miteraka fahafatesana sy tsy fahatombana ny zaza latsaky ny 5 taona. Manomboka any amin'ny fambolena ny sakafo no mila fitandremana ka hatrany amin'ny fivarotana sakafo izay tokony anaraka mifenitra. Ireo fanomezana singa mamelona io zany io singa tsy hita maso micronutriments fa kosa raha tsy ampy an'io singa mamelona io ny sakafo hoan'ny zaza dia miteraka tsy fanjarian-tsakafo. Manomboka indrindra ohatra any amin'ny fambolena n'ilay sakafo hoanina. Any amin'ny fambolena sakafo hoanina zany dia efa misy asa maro tsy maintsy atao. Eny amin'ny famokarana, eny anovan'ireo industrie rehetrarehetra dia tsy maintsy efa misy ny fenitra tsy maintsy hoarahana. Ary eny amin'ny fivarotana satria tsy azo atao ny mivarotra sakafo tsy manaraka ny fenitra indrindra. Androany no nisy ny fivoriana ireo tompona andraikitra anatsarana ny tany tsy fanjarian-tsakafo eto Madagasikara. Isy ny fanadihadiana manokana hijerena ny antony lehibe mahatonga ny tsy fanjarian-tsakafo eto amintsika. Fa ny ivelany kosa efa iray volana zao no nisy ny fihetsiketsehana Seslany tao Moscou renivohitry Rasia. Fidinana andalambe izay isana irvaikindrindra tato anatin'ny taona vitsy antony izao etsim-panoerana izao raha tsy ahivina ny tsy fafany ireo kandidat mpanohitra ny fitondrana sy ireo kandidat tsy miankina mirotsaka amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay kasaina atao any an-toerana amin'ny 20 septambra ho avy izao. Isa miteraka resabe ankoa ankehitriny ny fisina horonan-tsary feno herisetra izay ataon'ireo mpitandro filaminana rosiana amin'ireo mpanao fihetsiketsehana. Raha antsika avy hatrany fanadihadiana. C'est une vidéo. Miparitaka izy atsizy maneran'ireo tambazotra tserasera maro eto Rosia amin'izao fotoana ity horonan-tsary ity. Tovovavy iray manodidina ny 40 taona eo no taritarisiny ireo polisy mirahalahy amin'ny vozona akanjony. Niezaky ny nanohitra ilay tovovavy ka nomeny ilay polisy totondry avy hatrany teo amin'ny kibony. Ny sabotsy teo nandritry ny fihetsim-panoerana ny fitondrana eto Rosia no nitrangan'izy io. Niteraka resabe nanomboka teo ity horonan-tsary ity ary marobe ireo nanameloka ny fihetsika ireo mpitandro filaminana. Karazan'olona takiny ahoana loatra itony mahasamika sy tanana vehivavy itony. Tsy rarahiko izay eloka mety vita ny tany fa ny tranga toy izao dia tena tsy rariny ary tsy tokony iseho mihitsy. Tahaka izay koa ity faneho-kevitra iray ity. Aleo paritaka ho hitan'ny rehetra na inona fahadisoana nataony tsy tokony hamono vehivavy tahaka izao mihitsy indrindra fa lehilahy ny tena. Tena tsy menatra ireo polisy. Za manokana dia manameloka ny herisetra amin'ny endriny rehetra. Nanao fanambarana tetsinkilan'izay ny polisy rosiana fa anokatra fanadihadiana manokana ahafantarana ny zavan-tranga marina tamin'io sabotsy io. Tranga izay vao maika mampitrotra ireo mpanao fihetsiketsehana teto Moscou. Raha tsy ahivina ny tsy fahafahan'ireo kandidat mpanohitra ny fitondrana sy kandidat tsy miankina mirotsaka amin'ny fifidianana filoham-pirenena ka saina atao eto an-toerana amin'ny 20 septambra izao no nahatonga izao etsim-panoerana teto Rosia izao. Saika ny apangy izao fihetsika feno herisetra nataon'ireo polisy rosiana izao avokoa moa ny rehetra. Nolavin'ireo manam-pahefana kosa nefa tetsekilan'izay izany ary mbola nao mafisina izy ireo fa rariny ireny fihetsika nataon'ny polisy ireny.
fa nihidy avokoa ireo moské rehetra atao Kashmira omaly norarana ary tsy navelana ankalaza ny Aïd el-Kebir izay fety lehibe manandanja amin'ny finoana silamo ireo mponina. Efa ho herinandro izao no nandrarany manam-pahefana indiana ny fivezivezena any an-toerana. Nanamafy ny antony nandraisany ny fanapahan-kevitra izay niteraka korontana iny kosa ny Prime Ministre indiana. Foana ary nangina tanteraka ny tanànan'ny Kashmira omaly nandritra ny fankalazana ny Aïd el-Kebir, fety manandanja ho an'ireo mpino silamo maneran-tany. Efa ho herinandro izao no nandrarany manam-pahefana indiana ny fivezivezena eto an-toerana. Voarara ny fivorovoriana ary nidina avokoa ireo moské. Tsy mba navela niditra ny moské akory izahay, efa ho 20 taona no nivavahako teto, tena mampalahelo. Hoy ity mponina eto Srinagar nanoloany ilay moské ny ity. Miantona ihany koa ny fivelomana satria tsy afaka mamaritra ireo osy aman'ondry ireo mponina. Noho ny zava-misy eto an-toerana mantsy dia tsy misy samivoaka ny trano izy ireo. Amin'izao fotoana izao raha nilamina ny firenena efa nanodidina ny 40 hatramin'ny 50 teo ireo osy lafinay. Ankehitriny anefa tena zara raha malafo, hoy ity mpiompy nisafidy ny tsy izy tare ity. Nambaran'ireo mponina teto Pakistan kosa tetsekila ny famanoana ary miombona tanteraka amin'ireo mpino silamo ao Kashmir izy ireo. Nandritra ny fankalazana ny Aïd omaly dia nisy ny vavaka manokana ho azy ireo ho ihany ity Pakistanais iray monina eto Karachi ity. Ratsahivina tamin'ny alatsinainy lasa teo no nanaovany fitondrana indiana fanambarana mikasika ny fisintonan'izy ireo ny fizakantena ny Kashmir. Fanapahan-kevitra izay tsy ankatoavy ny fanjakana Pakistanais. Nanomboka teo ka hatramin'izao dia notapahana avokoa ny fifandraisan'ny Kashmir amin'izao tontolo izao, sady tsy afaka mampiasa internet izy ireo no tsy afaka mampiasa finday. Ny alakamisy teo nisy ny fanamariana nataon'ny Prime Ministre indiana Narendra Modi fa antony andraisan'io fanapahan-kevitra io ny anafahana ny Kashmir amin'ny asa fampiroroana. Hatramin'ny taona 20 mantsy raha ny fanazavany ity farany ihany dia teo ambany fifehezan'ireo mpioky separatista hatrany Kashmir izay nahafatesan'olona mahery ny fito alina. Iny vaovao tany Kashmir iny no mamarana aloha ny JT ao anatin'ny hoe actu izany. Amazahivina aminao ireo izay nisongadina mahery ny folo ireo andin-dalàna ho asipanitina mikasika ny lalàna mifehy fanoherana eto Madagasikara izay dinian'ireo solombavambahoaka amin'izao fotoana izao. Fantatra ihany koa fa ny faritra Tsimdrano, ny Tanjombato, Andorano Fotsy, Avolosy, ny manodidina indray izao no mikolay amin'ny fahatapahan'ny rano. Ary mila fanihana lalina ny fampiarana ny PSE saingy tokony efa hirosonina tsikelikely izany raha hoy raha fanambarana ireo sekoly tsy miankina. Ny avitsy kosa ny trondro vaventy amin'izao fotoana noho ny fangalan'ireo mpiompy ny trondro mialoha loatra na ny tsy fampiana traikefa amin'izany fiompiana izany. Ireto kosa indray ireo zanam-pandarana varahantsika ao aorian'ny dokam-barotra. Manodidina ny lozam-pifamoivoizana ny teny anglisy androany hitondrananao ireo voambolana tsara ho fantatra mahakasika izany. Tato anatiny ho ianao kosa indray hinavy no afaka ahodina ho zezika izay indray no nanontaniana ireo sendra ny fandraisam-peo ny Le JT. Ndao ary anaraka dokam-barotra dia manaraka ireny zanam-pandarana ireny isika miaraka amin'ny hafakely.